Faly miarahaba antsika indray an. Dia ity izany vidéo fohifohy ampisehoko anareo ny Radio Vazo Gasy na application amin'ny Android. Ny Radio Vazo Gasy moa izany dia radio henoina hira malagasy amin'ny internet. Raha ohatra ka heno ianao dia alahatra ao ilay hira dia sady mihaino ianao izany rehefa avy eo. Amin'ny maha radio anazy dia misy hira mandeha foana ao na mihaino ianao na tsy mihaino, fa ianao koa afaka mandahatra hira. Ny hira mandeha ao izany dia hira izay alahatry ny mpihaino. Dia ity Radio Vazo Gasy ity afaka mi-gérer an'izay ity application ity. Ity izany ilay izy azonao alaina ao amin'ny Play Store, amin'ny Google Store, dia sokafana ohatran'izao izy. Rehefa sokafana ohatran'izao izy dia ohatran'izao no mitranga. Zavatra mitranga voalohany dia ilay ny hira mandeha, misy an'ity bouton ity izay ahafahana mihaino an'ilay hira sy manajanona azy. Dia misy ny hira en cours, izany hoe ny hira mandeha amin'izao fotoana izao. Rehefa tsindrinao ilay hira mandeha dia mitranga eo izany ny titre, ny mpihira, firy minitra ny durée-ny, dia eo ilay message izay apetraky ny olona. Satria ao amin'ny Radio Vazo Gasy izany dia afaka mandefa mametraka message ianao amin'ny hira izany, ohatran'ireny hoe hira namelan-kafatra ireny izany. Ny fomba fametrahana ny hira, fomba fametrahana hafatra amin'ny hira dia ity. Ato amin'ny liste d'attente eto ambany ireto izany ny hira handeha. Aorianan'io mandeha io izany dia ity anankiray ity no mandeha. Dia ohatran'izay ireo izany ny hira hisesy eo rehefa avy eo. Ireo hira ireo dia na nangatahan'ny mpihaino na nalahatry ny ordinateur. Dia ireo hira mandeha ireo izany azonao asiana message ohatran'ilay noteneniko teo, ity amin'ireto icône kely ireto no fandefanasana message. Ny hira koa azonao ampidirina amin'ny hira tianao, raha ohatra izany misy hira mandeha ka tianao dia ohatra izao ity hoe rebika ity, ohatra tianao dia tsindrina fotsiny ilay cœur eto akaikiny eto dia tafiditra any amin'ny préféré izy, tafiditra any amin'ny lisitry ny tianao izany. Tsindrina koa ity ohatra hoe Wilson ity dia tafiditra any amin'ny préféré izy. Na tsindrinao mihitsy ilay hira dia azonao tsindrina ilay cœur kely eto. Izay izany. Dia rehefa tsindrinao izany iny préféré iny dia ato anatin'ity hoe préféré ity ny lisitry ny hira préféré anao rehetrarehetra. Ireto izany ny lisitry ny hira ilay nofidiako teo ato anatin'ity. Mbola afaka mampiditra foana foana. Ohatra fotsiny ireny. Dia ireto izy ireto. Afaka izay tsy tiako dia tsindriko indray ilay sarina fako kely io, sarina poubelle kely io. Ohatra hoe ity tsy tiako dia lasa any iny, tiako ohatra tsy tiako dia lasa any iny. Dia ireo izany. Amin'izay mora ny mandahatra anazy. Izany hoe rehefa hitanao izany ilay hira dia ka tonga ato amin'ny préféré anao dia azonao tsindrina ireto plus ireto. Dia rehefa tsindrinao ireo dia miditra any amin'ny playlist ato izy dia andeha rehefa avy eo. Dia ny zavatra fahatelo misy koa ity atao hoe recherche ity izay fitadiavana hira. Ato izany ianao no mitady ny lohatenin'ny hira izay tianao ho fantatra. Ohatra fotsiny misy hiran'i Rebika mahafinaritra anah izay ohatra hoe ento aho, ento aho. Dia io ilay izy. Dia azoko atao, atao amin'ny rehefa amin'ny résultat eto izany dia azonao atao ny manindry an'ilay cœur hoe lasa any amin'ny préféré anao izy. Azoko atao koa ny tonga dia mandahatra an'ilay hira, tsindriko fotsiny ity plus ity. Rehefa manindry an'iny plus iny aho izany dia mazava ho azy mangataka kaonty izy, mangataka izay kaonty ao anaty, mangataka kaonty Google izy izany, azonao ampiasaina ny kaonty Google ao anatin'ny telefaoninanao. Ny antony dia mba ahafahana mandrindra ny fangatahana hira, fandaharana hira satria raha tsy izany dia misy olona mandahatra be dia be nefa misy olona mba te handahatra koa. Ka anankiroa ao anatin'ny adiny iray eo izany ny azonao alahatra avy ato amin'ny telefaonina. Mbola azontsika jerevana io fa mety ho ampitomboina arakaraky ny fampiasan'ny olona an'ilay izy ihany. Dia tsindriako fotsiny izany ity an. Dia miteny izy hoe cet artiste a été demandé récemment, veuillez choisir un autre. Marina izany, raha ohatra izany ka hira mpihira vao nandeha teo an, dia tsy ho hitanao, tsy afaka alahatra, ohatra izay izany ity bodo ity izany ny alahatro, izay izany. Tonga izany dia tafiditra iny bodo iny. Dia avy eo mametraka ohatra hoe misaotra e. Iny izany ny hafatra apetrako. Dia tafiditra izay hafatra izay. Mba ahitantsika an'izay zany a, de mandeha ato amin'ny accueil ako a, de io zay le hira nalahatro teo, Bonto, mandeha aorianan'ity Nana ty izy. Am'zao zany hira hafa ny mandeha, de avy eo Nana ty a, de avy eo Bodo ento aho. De rehefa jerevana, de io le message napetrako zay. Ohatran'izay zany le izy. De dikan'izay zany a, rehefa mahita an'ireo icône anankitelo sa anankiefatra zany karazana icône ato: cœur ny iray a, zany hoe ampidiro amin'ny préféré anao izy; plus ny iray a, zany hoe alaharo izy; de ty ohatran'ny bulle kely ity ny iray a, hoe asivo hafatra, na de hira mandeha ohatran'izany de azo asiana hafatra. Ohatran'izay le izy, ohatran'izay zany le izy. De raha ohatra ka misy zavatra azonareo, misy fanontaniana, de afaka mametra fanontaniana nareo a. Mbola tsaraina tsikelikely eo le izy zany, fa zao mba nanana fotoana kely nanavao an'ilay izy de nanao an'ilay izy. Misaotra antsika rehetra.